Ti na mam pe wai fi na mana nu rat sena nu la ochan tive favreti, Jessica onso. Mfnule Jessica yo ti tu fave na creti, imir na sal yin na naran. E fa yelan na mana ni zrureto are fa tu in pra fav minz. A tu fave fa na Jakarta a o Indonesimo izrureto. Fa niara ne anjata na Australia nu fa kavatara ni zrufav. Te ton la sapnamana pe mfap saramada sim masak. Rehefa vita ny fianaran'izy roa dia Jessica nijanona tany Aostralia sady naka ny zom-pirenena aostraliana fa I Merina kosa nanaraka ny olotiany arifo dia niverina tany Indonesia. Mbola nifandray be foana nefa Jessica sy Merina fa tsy hoe nisara toerana dia nifanadino a. Nisy fotoana amin'izay Merina niverina nandalo tany Aostralia ioana tamin'ny Jessica sady nisy vaovao nahafinaritra be tamin'izany dia teto no nanomboka ny tantara. Nampilaza tamin'i Jessica Merina fa nangataka anazy ho vady ny arivo fa tsarakaraky ny endrasan'ny Merina ny valiteny navoakan'i Jessica satria ozy izy hoe tokony hisarakara hony Merina sy arivo fa efa tsy mifanentana. Hafa mihitsy ny nandraisan'ny Merina an'izay zavatra izay dia nahatonga fifamaliana teo amin'izy roa. Taorianan'izay dia lasa tsy nitovy tamin'ny taloha intsony ny fifandraisan'izy roa sady tsy nasain'ny Merina tamin'ny mariage intsony ara ny Jessica. Tany Aostralia moa izany Jessica taorianan'izay nanana olana be dia be. Nanandrana namony tena indimy izy fa tsy maty dia sady lasa mamilava koa. Nisy taona ara moa izy mitratra ny lozam-pifamoivozana mihitsy. Dia noho ilay fitambaran'ilay olana be dia be mbola miampy skandala be dia be nataony Jessica dia voaroaka tao amin'ny fiasanana izy sady mbola nisarahany olotiany koa. Taorianan'izay izy voaroaka izay dia niverina tany Indonesia Jessica. Asa hoe iova fiainana vaovao sa inona ny tena tanjony? Araka ilay fanteneniko teo hoe lasa tsy nitovy intsony ny fifandraisan'izy sy Merina fa tamin'izy niverina io dia niezaka nifanakaiky tamin'ny Merina indray izy. Dia nasainy tao amina toerana fisotroana kafe iray izay Merina niaraka tamin'ny namana anankiroa hafa tao amin'ny toerana anankiray antsoina hoe Olivier. Fa le iray eo amin'ny sisiny ankavanana io tsy afaka tamin'izay dia izy telo vavy ihany izany sisa. Tao aminaty mesazy moa zareo niresaka tamin'ny nandamina an'io fotoana io fa nisy adisoana be ohatrany hoe raha jerena amin'izao fotsiny ilay izy dia tsisy dikany a fa io adisoana io no nanokatra lalana ho an'i Jessica nanatanteraka ny tetidratsiny satria niteneny Merina izy hoe inona ny zava-pisotro tiany indrindra ao amin'io toerana io. Rehefa tonga amin'izay ara ilay andro tokony ionana dia tonga lobe tao amin'ilay toerana I Jessica. Teo dia efa hafahafa be satria tsisy antony tokony hahatongavan'i Jessica lobe izany. Hitan'ny kamera kase daholo ny zavatra nataony teo. Tia izao izy mijerijery kamera ohatrany hoe efa mandinidinika sahady hoe aiza ny toerana tokony tsy ho tratran'ny kamera loatra. Nihodikodina teo izy dia nijerijery be an'ilay kamera hoe aiza daholo. Hita hoe misy zavatra kalkinena na tsaina any fa le mpiasa tao toerana tsisy tonga saina amin'izany. Dia avy eo izy lasa nivoaka dia afaka kelikely teo izy dia niverina izy niaraka tamin'ny arina anankitelo hoe mba kado an'ireo namany efa tsy hitany efa ela izany ilay izy. Eto indray izao izy naterin'ilay serveuse eo amin'ny toerana ilay tokony hipetrahany miaraka amin'ilay namany rehefa avy eo izany dia teto amin'izay izy tonga dia nikomandy kafe ho an'izy telo vavy. Io ataon'ilay serveur io ilay izy nefa I Merina sy ilay namany iray mbola tsy tonga sady mbola tsy nanao kômandy mbola tsy nametraka kômandy taminazy. Nampiakarin'i Jessica teo ambony latabatra ilay arina nisy kado dia tsy dia mazava tsara ilay video fa io no azon'ilay kamera kase. Tsy hay hoe inona ny nataony tao ambadika ny arina iny fa tako natao ilay kafe. Rehefa tonga ry Merina sy ilay namany iray dia mifanao kalay zareo. Tena hoe faly fa mifankahita indray. Tonga dia nomeny Jessica anazy rovavy ny kafe an'zareo dia nisotro Jessica dia jereo tsara fa ohatra ny mikopakopaka be tsy hoe maninona dia taorianan'izay tonga dia torana sady nisy zavatra fotsifotsy nivoaka teo amin'ny vavany. Ny kropaka ny mpiasa rehetra tao amin'ilay toerana dia jereo any ilay Jessica raha mba taitra sady arao maso tsara ny tanany andeha hapiditra zavatra ao anaty poketra iny fa ohatrany miafinafina hafahafa izany.
nentina tany amin'ny hôpitaly any any Merinara no izay fara herindra mpitsabo fa indrisy fa tsy tana tsony ny ainy. Alahelo ny an'ireo namany sy ny fianakaviany, dia arefo moa izany tsy tenenina tsony. Tonga dia Jessica no nampiahy an'ilay fianakaviany Merinara voalohany indrindra. Efa masaka tao andohan'izareo hoe mialina tanteraka ny Merinara i Jessica. Rehefa natao amin'izay ary ny fanadihadiana dia hita fa nisy poizina sianura tao anatin'ilay kafe a sy tao anaty vatany Merinara izay nisotra an'io kafe io. Somary nanahirana nanaporofo fa i Jessica no navandoza fa tsy namela mihitsy ny fianakaviany Merinara tsy niakatra fitsarana ny raharaha. Eny e, tsy ampiverina ny Merinara tsony ilay izy fa soa ihany fa nipotra ihany ny marina fa i Jessica no nanapozina ny Merinara. Ary hita tao anatin'ny fanadihadiana koa fa misy aretin-tsaina lalina dia lalina i Jessica. Ny valon'ny fitsarana moa dia hoe migadra 20 taona any Indonezia Jessica raha tokony ho voaheloka ho faty satria efa nisy fifanarahana natao tamin'ny manam-pahefana aostraliana izay nanaiky hanampy an'ireo manam-pahefana indonesiana hikaroka ny tena marina tamin'ity zavatra ity. Fa hoe tsy vonoana ho faty le Jessica io. Mampametra-panontaniana ity raharaha ity hoe iza marina ny tena namana? Iza ny namana tena azo atokisana? Iza ny namana azo antoka fa tsy hamadika anao no vina no vina? Iza ny namanao tena namanao? Aleo ry zareo fidividiana tsara sy fantarina tsara ihany ny namana sy izay ho atao sakaiza akaiky ary tena ilaina koa ny mifidy zavatra zaraina amin'ny olona.